Ireto indray ary ireo lohatenim-baovaontsika amin'ny tsian'io ity eo amin'ny tontolony tsy fandriam-pahalemana. Polisy iray no voatsinjonantsy teny amin'ny fokotany ny Tsararano ambany omaly alina andeha hanatanteraka ny asany ireto mpitandro filaminana reto tamin'ny fotoana io. Lehilahy iray no nosambory ny fokon'olona ka naterin'izy ireo teny anivon'ny mpitandro filaminana. Fantatra fa nandaroka olona maromaro ary naratra olona ity lehilahy ity. Ampahany maro amin'ny fahasambazaha eny Tsavaky no may vokatry ny firehetana afo izay niseho teny an-toerana omaly alakamisy. Miaramila iray adahalo 4 no maty vokatry ny fifandonana nisy teo amin'ny rotonta tany amin'ny distrika ny Tsaratanana ny talata alina lasa teo. Hoarahanao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny antsipiriny ireo vaovao ireo miaraka amin'ny Willy Menjanahary. Miarabantsika rehetra ny tokantranoany tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fotoana ny fampalalam-baovao atoandro ny radio telenakay izao ary manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana no entsika misantatra ny vaovao amin'izao atoandro izao. Mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy-pirenena no hiarany herisetra voatsatoka antsy teny amin'ny fokotany ny Tsararano ambany raha hanatanteraka ny asany teny an-toerany omaly alina. Efa misy ihany koa ny olona voasambotra amin'izao fotoana izao. Voalaza fa tomponantoka sy voaroroy amin'ny etsika tsy fandriam-pahalemana nataony ireo jolaza ny tranga teny amin'ny fokotany ny Tsararano ambany omaly io. Teny an-toerana sitraka Rajatovo hitondra amintsika ny fanampanazavana. Polisy iray andeha hanatanteraka ny asany teny amin'ny fokotany ny Tsararano ambany omaly alina tokony tamin'ny 10 ora sasany teo no nisy nanindronantsy teny an-toerana. Roalahy izy ireo no nikasa hanao izay asa mampitandro ny filaminana azy izay ka izao ny fanehitra tamin'ny olon-dratsy izao. Raha ny fanazavana azo vonjomaika aloha hatreto dia naray antso avy amin'ny vahoaka ny avy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana fa misy vola sandoka miparitaka eny manodidina io toerana iseho ny fanondronana io. Nandeha natanteraka ny asany avy hatrany izy roalahy ireto ka vao nigadona teo an-toerana dia tsindronanso no nahazo. Nitsoka avy hatrany ireo olon-dratsy rehefa vita izay nataony na izany aza nefa dia efa nisy iray amin'ireo roalahy avoaroroy ho nanao izao asa ratsy izao efa nitanana ao amin'ny braon polisy amin'izao fotoana izao anaovana ny fanadihadiana. Mbola tsy nazahoana vaovao maro-potitra hatreto ny eo anivon'ny polisy-pirenena noho ny fanadihadiana tsy maintsy mbola ho atao. Na izany aza nefa dia nanome toky izy ireo fa mbola tanterina amintsika eto ihany ny toy ny tiraraha ity. Araka izany moa dia manatanteraka fanadihadiana amin'izao fotoana izao ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy-pirenena eto an-tampon-tanàna ny mahajanga ny mikasika n'ity atrangana tsy fandriam-pahalemana teny amin'ny fokotany ny Tsararano ambany ity. Fa mbola eo amin'ny tontolo ny tsy fandriam-pahalemana izay atrany ny trangana fanafianjola mahery vaika ny teny Bemilolo tafiditra ao amin'ny distrika ny Tsaratanana ny Laroby lasa teo iny. Araka izany dia miaramila iray no maty lavo ny balan'ny ireo jolahy ireo ary misy ihany koa ireo jolahy maty voatifitra ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka teny an-toerana. Hoarantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka Rarajatovo. Maty no tofiry ny dahalo atao Bemilolo 530 kilometatra avaratra atsinana ny Breville Tsaratanana ny miaramila kaporaly iray ny tolakandro ny alarobia fahavalo ny volana aogositra taona 2024 lasa teo. Raha ny fantatra dia andehan-jolahy miisa manodidina ny 80 lahy eo no nitondra fitaovam-piadiana mahery vaika ka nanafika io tanàna io ny talata alina teo hatrany. Raikitra avy hatrany ny fanarahan-dia nataon'ireo miaramila manao dasy any an-toerana na ny détachement autonome de sécurité ary nodidinina ireo tsy mataotody ireo miaramila dasy ireo. Raikitra ny fifampitifirana ka ankoatra ireo namany namony ainy io dia miaramila roa ihany koa anona ratra vokatry ny tifitra nahazo azy ireo. Na izany aza nefa anisy tamin'ireo olon-dratsy ihany koa no namony ainy nisa 4 izy ireo. Ny 5 kosa naratra mafy. Mbola manaraka fitsaboana ireo miaramila voatifitra ireo amin'izao fotoana izao. Raha nitatitra azy avy amin'ny tompona andraikitra eto an-toerana tamin'ny alalany antso ataribia kosa dia dasy avy any Toamasina ireo miaramila ireo.
ireo miaramila miatrika ny fampandriana tany eny an-toerana moa no lavo ny bala izay ary misy ihany koa ireo dahalo misa efatra lavo ny bala ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fifandonana amin'izao fotoana izao mbola ao anatin'ny mijery ny zava-misy ny tompon'andraikitra mba azahoana ny fanazavana misimisy kokoa fa ny toejava nisy teto atapy-tanàna ny mahajanga kosa lehilahy iray no natery ny vahoaka ateny amin'ny polisy mahabiby voalaza fa nandarika olona tamin'ny toeram-pisotroana iray teto atapy-tanàna ny mahajanga tsara moa ny manamarika fa tsy olona iray ihany no niaran'ny daroka nandritra ny ity sakoroka ity fa maromaro ny olona niaran'izany raha ny fanazavana voaray efa eo am-pelatana ny mpitandro ny filaminana eny mahabibo amin'izao fotoana izao ny ao amin'ny polisy pirenena anokatra ny fanadiadiana mikasika ity sakoroka fandaroan'olona izay nitranga tamin'ny toeram-pisotroana iray teto atapy-tanàna ny mahajanga nanaraka akaiky ny zava-misy anisy rasy mandimby lehilahy iray no voasambotra ao amin'ny polisy nasionaly mahabibo amin'izao fotoana izao nosamborin'ny fokon'olona izy io ka nateriny zareo ao amin'ny mpitandro ny filaminana nandaroka olona tamin'ny toerana fisotrosotroana iray teto mahajanga naratra mafy no sady torana tsy natsiaro tena ny iray tamin'ireo olona voadaroka ireo efa eny amin'ny hôpitaly Pezaga amin'izao fotoana izao ity kosa ilay mpiambina ny toeram-pisotrosotroana io maratra ny eo amin'ny tarehiny voadaroka nandritry ny fanenjehana an'ilay olona nahavandoza mitondra fanazavana ny tenany io tsy avy mijomy le mahatonga le action fa ireo zany managna table izy koa managna table de halandreo zany izy misotasota zany le kombo de narova izao garde de amizay reo zany tsy tiandreo zany le narovana izy tonga de namango laolo izy torana jomi zay le vandanany kosio voavangony amizay jomi lasany leva izy tratra mbala vola nitra agnatin'ny chambre izy nahajany manangy zay anakoroa nitra zao da agnatin'ny trano any dirana agnatin'ny lakoro ao zao izao mbo voavangondreo hity ato amin'ny agosy efa mipetraka ao amin'ny polisy nasionaly mahabibo ny fitorina ary miroso amin'ny famotorana ny zavanitranga ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao izay no mikasika ny fandarohan'olona teny amin'ny toeram-pisotroana teto atapy-tanàna ny mahajanga afa nitranganina fahamaizana sy firehetana kosa ny fahasambazaha teny Antsahavaky omaly atoandro atreto aloha tsy mbola fantatra mazava tsara ny andohano afo na ny fananina na tsy fananina ny fandorana ity fasana ity tonga teny an-toerana ny avy ao amin'ny mpamonjy voana ny pompier nanao ny asany namono ny afo tamin'ity fotoana ity ary mitondra fanentanana ny olona rehetra sy nitondra fanazavana ihany koa ny tompon'andraikitra eo anivo ny mpamonjy-voana eto atapy-tanàna ny mahajanga orantsika ny fanampanazavana ateo amin'ny micro ny Aldo Rakotoarlala ny rehetra ny afo tao amin'ny fahasambazaha eny Antsahavaky ny alakamisy fasivy ny volana aogositra atoandro saika mahay avokoa ny ampany amin'ny fasana raha ny fijerena natao ny mpamonjy voiny izay tonga namono ny afo teny an-toerana tsy fantatra mazava ny tena antony nampirehitra ny afo zahay mazany karazana eo manentana no ataona eto manana mpiandry na responsable io kavô io na io fasana io nefa ny zavatra hitanay aloha feno bozaka io toerana io zany hoe manomboka ny fahavaratra zany mitsiry ny bozaka ao de tonga ny maintany maina ny bozaka ao ka manentana zahay aloha ho an'olona manana fianakaviana milevina amin'ny toerana io mba tokony mba hijery azy rehefa maintany mba manadino manodidina ny fasan'ny fianakaviana fa ny fasana ny amintsika dia manakaja amintsika malagasy ary tena katoavitsika sotroavina malagasy io sarobidy amintsika malagasy ka noho zany raha vao may io fasana io considéretsika hoe may koa zany le olona ao anatiny ambany eo ka mba ialana am'izay dia miangavy atsika vaoka amin'ny mahajanga tompoko mba ho tonga atsika manadio ny fasana atsika zay manana fianakaviana milevina am'kavô kavô municipal eo akaiky ny lycée technique fa tamin'androany zao dia atsasaka ny fasana io zany dia may tanteraka ka izay no entinay anatanana eto ary mbola manentana koa zay ho an'ny mpiandro fasanao mba hanao koa izy karazana hoe fanentanana noho satria asa iandraketana io maingavina koa izy mba hanentana mba hahatsara n'le asany manokana koa zay izy io aloha tena fandinihanay azy ny tompony andraikitra ny fasana moa tsy tao tamin'ny andro na fotoana namonona io afo ka zaza tsy hay reny zaza reny zaza milalao anatin'ny fasana na zaza miandro tsy fantatro ankizy no tsoatra tao de fiainy zany tsy fantatra loatra ny tena ny atombony afo
fa zareo efa niantso anao mirehetra anao amin'ny fasana dia tonga tany zay fa tsy nisy olona nandray ny pompier tamin'ny famoninana avy tao. Tokony hitandrina trano ny rehetra amin'ny zavatra toy izao sao mba hita trany amin'ny toeram-ponenana ny afo ka izay vao hitera-doza. Raha ny fanazavana avy ao amin'ny pompier moa dia saika may avokoa ny ansasa manila ny ateny amin'ny fahasambaza ateny Antsavaky omaly io. Raha ny fanazavana azo farany dia ireo ankizy izay milalao eny amin'ity faritra ity no voalaza fa antony nampirehatra ity fasana ity. Ny fitandremana araka izany ny tokony ataony tsirairay. Misy ihany koa ny filazana azo amin'izao fotoana izao, filazana avy ao amin'ny gendarmerie Pyrénées eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Ilazana izay rehetra afaka tamin'ny fanadinana idirana ho mpianatry ny zandaro andiany voalohany andiany fa efatra amin'ny fitopolo fiodinana voalohany mba aka ny convocation na ny fiantsona eny amin'ny bureau ny vondrotompile-ovana gendarmerie Pyrénées eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Fanamariana mitondra kara-panondro avokoa ireo olona rehetra afaka hiditra ho mpianatry ny gendarmerie Pyrénées ireto. Nanao ny filazana moa dia i colonel Fa Bienvenu eto amin'ny faritra Boeny. Fa eo anivony sarimihetsika malagasy kosa dia misy ny horonan-tsary ny vokary ny Voltage Production izay hojerena eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny fahafolo sy ny faharoambin'ny folo ny volana aogositra izao no hijerevana sy anaovana ny production avant premier eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay dia nisy araka izany ny fanentanana nataony tompon'andraikitra mikasika ilay sarimihetsika ny vokary ny Voltage Production. Miarabantsika rehetra vahoaka Mahajanga zay Voltage Production tonga eto aminareo anatanteraka horonan-tsary malagasy ny avant-première atao amin'ny Vatobe Piscine ny azoma fahafolo volana ho amin'ny fitoro ariva dia faharoa ao amin'ny Maison de la Culture ny faharoa folo volana ho misy fidirana indroa izy io amin'ny efatrora sy amin'ny enora fidirana 3 arivo ariary dia manasantsika rehetra zay ho tonga ao Maison de la Culture Mahajanga. Misy ny avant-première zay atao amin'ny Vatobe Piscine, misy ny invitation efa mandendehany 30 000 ariary ny vidiny. Azavaikely avant-première Vatobe Piscine misy sakafo zany, buffet ny sakafo dia agogo zany milana izay lantsika rehetrarehetra 30 000 ariary fotsiny sady mijery cinéma tsy mivaro very fa Madagasikara zay cinéma ho hitantsika ao azavazavaikely fotsiny mahatonga ilay tsy mivaro very fa Madagasikara tantarany ahitantsika tantarany Repoblika voalohany izy io dia fampitahana fiainantsika tamin'izany sy amin'izao fotoana izao dia azahoantsika lesona zany dia azahoantsika solution koa hoe inona no ataontsika zany rehefa avy mijery an'ilay film atsika dia manasantsika rehetra ho tonga amin'io avant-première io ao Vatobe Piscine tongava maro. Eka riavako jiaby fa miarabana antsika jiaby boaka Mahajanga eto zay boaka amin'ny Voltage Production tsisy kabary maro fa tonga dia fanentanana antsika film gasy vovona boakanay io ma presque antsika zanaka Mahajanga jiaby misomao nampian'ireo matianina efa zatra misoma film gasy ireo dia fanentanana vita raha ty zany masaka le nahandro miavianareo amin'ny dimanche le 12 ao amin'ny Maison de la Culture mora dia mora fidirana 3 arivo ariary fotsiny dia manaraka an'izay alohan'io zany le 10 ny avant-première ao amin'ny Vatobe la Piscine mangarivitra misy azy io 30 000 ariary koa fidirana aminazy io anao tonga dia mihina voko farany angovinao nenty zay ny tianao hoaninao zay ny tianao gianao miavia jiaby anareo riavako jiaby zay ka mizaka volaniko anareo tsisy kabary maro avia anareo io koa comédie jiaby reo zay n'olo fanahina anakay tao tamin'ny fotoanandrony taloha hitanao tsika miparoasy mabiby hoe tamin'ny vondro de la reny na jiaby na mahay jiaby hoe ino tena
zaka mampitokiky ary zaka mampieritreritra mampisaina ahitantsika hoe zao momba firenentsika miavia jiaby atsika fa tena hitaranareo aminazy io ao zay izy e tsy adino zay miambonanareo merci zokonakay merci zarinakay merci tantiny merci tonton merci dadilay ndraiky dadivavy jiaby zay miambonanareo ao ok e fombako manana ny fiarabana zay nataony mademoiselle teo iny zay moa zany dia manatevina nio sy mirona tsara mihetsika io ary anisan'ny mpilalao ao anatiny ihany ko sambasamba izy ty avako e tsy mpanao fa andray mitoraka ty nanao satria lina de lina teo amin'ny fotoana ny fandininan le satria zany tantara-pirenena zany tanany premier république no atao de izay hoe tsara nanao fianolymipita mahofantatra tananaka ny faramandimby de aveo koa mba misoma koa manafo e de zay zany ny tomanantsika rehetrarehetra zoky ray aman-dreny satria natao mirary de mirary izy io na eny amin'ny piscine en face ny Solimam le vato be indrindra fa ho antsika daholo be ato maison de la culture telo revo moa ny fidirana amizio mba manainga fa sambasamba io ary raha izany hoe ny ao anatiny premier république zany dia anisan'ny milalao zany tenanay mbasambanjavatra ty de manantanareo mba anoana ary misy lesona azo tsoana ao anatin'izany ka de manantena ny fanohanantsika tsirairay avy makasitraka tompolahy makatelona tompoko vavy misaotra indrindra tompoko izay no fanentanana no entiny ry zareo avy ao amin'ny ho an'ny voltage production ho an'ny projection avant premier ho an'ny sary mihetsika zay nivokarin'izy ireo izay ho ambara amin'ny fahafolo sy ny faharoambin'ny folo ny volana aogostra ho avy izao no hanaovana izay projection izay fa eo amin'ny tontolo ny tsy fandriampahalemana no verenantsika indray tokantrano iray no lasibatry ny vakitrandro ny alina teo arak'izany dia akoho amamborona zay nisasarany ireo tompotrano nandritra ny taona maro no lasa ny jola nandritra ny ity vakitrano ity ateny amin'ny fokotany ny tsara mandroso ambany hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka rarinjatovo lasan'ireo tsy matahotody avokoa ny akoho amamborona rehetra ary mbola nanaovan'izy ireo maloto ihany koa atao amin'ity tokantrano iray ao amin'ny faritra fahatelo ao anatin'ny fokotany ny tsara mandroso ambany ny alina teo no nisehoany ny trangana vakitrano tao an-toerana ka tsy nisy naheno ny zavany seno tao an-trano fa olona andeha hiasa maraina no nahatsikaritra ireo zavatra very ireo senay mihitsy ny fipetraka an'le vakitrano fa zay ny fo maraina no nahita le zavatra nandalo ato de nampidirandreo escalier io de nitadindreo vato reo lasandreo ny gisa anankitelo gisa manatody volontsiroza roa mivady ny vavany manatody ny akoho roapolo ny akanga 10 zay ny zavatra lasandreo tato ary sokafandreo le varavarana ty amin'ny grille de protection ty fa tsy voavandreo ny ambony fa ny ambany tsy voavandreo zay ny zavatra nandalo ity tohatra hita amin'ny sary ty no nampiasan'ireo mpamakitrano ireo ary avy tamin'ny vavahady any ambadiky ny trano no nandehanan'izy ireo tamin'izany efa tamin'ny taona 2024 ho iatrany ity tompotrano ity no nisy ny vakitrano farany tao an-toerana misy azy fa noho ny tsy fisian'ny jiro manazava io elakelan-trano no narararaotany ireto totakely manao ny asa ratsiny tamin'ny fotoana nahatongavanay teny an-toerana ny maraina teo dia ny efa niantso ireo mpitandro ny filaminana ny tompotrano ka efa mandeha ny fanadiadiana efa eo ampilatana ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao ny fanadiadiana mikasika izay vakitrano na lasahany akoho amamborona ny teny amin'ny fokotany ny tsara rano ambany izay fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa dia nampitolagagany maro ny fisiny bajaty sy ny fiara maro dia maro ateny amin'ny pont fitime ny larobi lasa teo iny izay nisakana ny mpitandro ny filaminana niezaka ny nangataka fanazavana teny amin'ny tompona andraikitra ny mpanao gazety amin'ny Antony nanakana ireo bajaji asi ireo fiara ireo raha ny voalaza ny tompona andraikitra moa dia ny fisavana ny visite technique ho an'ny bajaji sy ho an'ny fiara no Antony nanaovana iny etsika iny raha ny voalaza ny tompona andraikitra ny voakasika izany eta tapitanana ny mahajanga ho arahantsika ary ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Anise Rasymandimby bajaji zay mampolony maro no tsy vita visite technique eto Mahajanga anefa dia miriaria eny an-dalambe eny fantatra io nandritry ny fisavana tampoka natao ny sampandrara ny sécurité routière eny Amborovy teo amin'ny pont fitime no nanaovana izany etsika izany tamin'ny talata fahafito ny volana aogositra teo reny zany ataonay ambany enjena zay tsy manao visite aloha voalohany indrindra dia ny tanana ny olona nanao visite sy hijerena ny tomobile nanao visite
nefany a sola ny pneu any mety izy taminanao visity mety nindrana pneu enjehanay indray izy de sotominay le taratasy a sotominay ny taratasy a de hoale tsisy visity tokony ampidirina fourrière ny eto Mahajanga zany a ny bajaja mbola maro be ny tsisy visity de manetana ny tompona bajaja sy zay mpampiasa bajaja mba hanao visity izy io zany tsy de sitraponay loatra fa misy mibaiko zay zany any zay ny lehibe anay mibaiko hoe manaova contrôle inopiné nareo a fa nisy lehibe sendra nandalo zany teto a de voadona ndomy bajaja de avy eo vaky ny jirony de nijery le taratasiny le bajaja izy de tsy any règle le bajaja de anareo zany tsy manao contrôle inopiné nefa zany zay a tsy tena mbola hidinanay zay zany tokony nisan'andro mihitsy fa ny antony a zay mbola miandry a le fahavitan'le licence tsara mihitsy zany de avy eo mafimafy ny contrôle satria tsika andray an'le ity Mahajanga ty zany anisan'ny toerana be mpanao vacances de avy eo koa moa isy an'le JMJ de miezaka mafy zany zay mba hoe atao en règle arak'izay tratra zany ny le fitaovam-pitaterana eto amintsika ny toerana misy bajaja moa zany de ohatran'izany daholo tany Tamatavy any Diego i bajaja io zany tokony maîtrisentsika eto Mahajanga ny lalana eto amintsika anisan'ny faritany tsara lalana indrindra antsika zany mety mahatonga ny olona miazakazaka manao anina ty de miezaka tsika mba limité tsika le accident bajaja sy ny accident rehetrarehetra ny kodiarasola ny tena betsaka hita tamin'ireo bajajy rehetra zay atratry nyty fisavana ity raha ny fanazavana voaray avy tamin'ny tompona andraikitra ny tranga hita zao mandritra ny visity atao ho an'ny bajaja manokana ny pneu lisse de ho an'ny taxi be a le manao car urbain reny ny état extérieur an'izy reny tena fa izy io zany ifampitsonjovana ihany izy io nefa misy sasany tena tsy azo amindrana fo mihitsy satria ny antony ain'olona no lalovinao anatin'izy io zany rehefa mitsarana izy io de jerena daholo a ny olona entiny a sy ny olona manodidina eny an-dalana satria raha ratsy fray izy mety handratra ny olona ao anatiny de mety hitronga ny olona eny an-dalana tsika le mampiasa ny lalana nefa izy io koa rehefa jerena izy io misy mampiasa olona mamelona olona 12 izy io raha kely indrindra satria ny tompony ohatra manambady de miteraka telo de le chauffeur koa ohatran'izay de le receveur izy io zany manahirana be ny concurrent izy io direct zao mibajaja ianao zany rehefa mandray fanapahan-kevitra n'izy io rehefa tonga aty aloha de tenenina ty amboary de rehefa ohatra angamba kosa hoe miverina indroa izy tsy mbola amboariny lizy de misy tsy miasa izy reny mampalahelo koa misy tompona bajaja lasa izy mihitsy zao lasa tompona taxi be sy taloha nampiasa olona avy eo izy lasa bajaja izy mihitsy indray lasa mitondra anazy avy eo izy mbola lantrety zany manahirana da mivezivezy ataon'olo daholo zany efa mitsara surtout an'le bus be concurrent efa misy kosa nefa tena tsy azo andeferana mihitsy ohatra frein rotule eritaona izay no niasany ity tompona andraikitra ity teto Mahajanga tsy kiaritra fa raha tsy misy ny fisavana tampoka sahala am'izao dia tsy maharototra ny olona ny manao visite teknika ny fitaovam-pifamoivoizana eto Ambourville izany hoe betsaka ny fiara tonga manao visite teknika isaky ny vita ny etsika fisavana izay ataon'izy ireo arak'izany moa dia mbola mitohy ny etsika fisavana ny visite teknika hita taptanàna ny Mahajanga na ho an'ny fiara na ho an'ny bajajy eny Ambourville ny toerana anaovana ny visite teknika ho an'ireo fitaovam-pitaterana ireo raha ny voalaza ny tompon'andraikitra amin'ny izany eo amin'ny tontolo ny etsika eto taptanàna ny Mahajanga kosa saika manantona ny banja toalaza avokoa ny olona izay mpiala sasatra tonga eto taptanàna ny Mahajanga mamonjy ny etsika maro samihafa izay tanterahana eny antoerana nahitana fiainana araka izany ny etsika izay tanterahana amin'ny banja toalaza sy ny tranobe ny sy ny tranobe ny kolotsaina ny maison de la culture eto taptanàna ny Mahajanga atamin'ity aftoana ny fialan-tsasatra 20 sy 20 ity teny toerana anse Rasimandimby nanao ny fanadiadina
ny ena ireo etsika atao amin'ny banjatoalaza tamin'ny ty taona 2024 ty raha nampitaina tamin'ny taondasy hoy ny mpitantana ny toerana io tsy fantatra ny antony mahatonga izany hoy ity farany fantatra hatramin'ny dirana tamin'ny ty taona 2024 ty dia miisa 7 ny hetsika arakulturaly atao ao amin'ny banjatoalaza ny farany amin'izany raha ny famandrian'ny toerana misy tamin'ny fotoana nanaovana ny fanadihadina dia hetsika atao amin'ny volana septambra io hetsika ara-pivavahana kosa dia mbola roa ihany hatreto no mandalo amin'ny banjatoalaza raha ny tranobe ny kolotsaina kosa dia nisy fidinana ihany koa ny isan'ny hetsika atao amin'ny toerana ity raha ho an'ny taona 2024 raha noarina tamin'ny taona lasa iny ho iatrany ny fanazavana ny hetsika arakulturaly no tena nahitana ny fienana io ny ara-pivavahana indray ny tena betsaka amin'izy rehetra ireo manarakaraka azy ao ny lanonana ataon'ny sekoly izay nisy fitombona tamin'ny ity taona ity ny hetsika ara-pivavahana 7 no voarakitra antsoratra anjifa ny tranobe ny kolotsaina hatreto hatramin'ny dirana tamin'ny ity taona 2024 ity hatramin'io volana septambra io izany ny lanonana ataon'ny sekoly indray 7 izy ireo no nandalo tao amin'ny tranobe ny kolotsaina hatreto ary 4 kosa ny arakulturaly tsy mitovy arakaraky ny etsika tao ny ofa ny banjatoalaza sy ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga ajantsika atreo aloha mikasika ny vaovao avy nivo ny banjatoalaza izay fa vakina aminao vetivety ny filazana izay voaray ilazana izay rehetra afaka tamin'ny fanadinana hidirana ho mpianatry ny zandary andehany fa 470 fiodinana voalohany mba haka ny fiantsonana ny convocation aty amin'ny bureau ny vondrotom-pileovana ny gendarmerie Pyrénées na eny amin'ny groupement eto amin'ny faritra Boeny atsara moa manamarika fa mitondra ny kara-panondro Pyrénées avokoa ireo rehetra voakasika ireo nanao ny filazana mo colonel fa bienvenu commande ny vondrom-pileovana ato amin'ny faritra Boeny fa eo amin'ny tontolo ny fampandrosoana ny Madagasikara kosa dia mbola mitohy ny famoronana ny fotodrafitrasa izay ataon'ny filoham-pirenena malagasy hera gendarmampianina amin'izao fotoana izao atoerana mamokatra randro any Antananarivo renivohitra no nitsidian'ny omaly ary nambarany ihany koa dia mbola omaro ary ampiakarina avy roa eny ny famokarana ny rano fisotro madio eto Madagasikara nandritra n'izany ihany koa no nanambarany amin'ny fanamboaran-dalana tamin'ny ity toerana voatokana ity hoaratsika ny fanampanazavana nahazo toerana famatsin-drano vaovao ny fatry ny ankady vorobe tonga teny an-toerana ny filoham-pirenena malagasy hera gendarmampianina nitsidika ireto toerana famatsin-drano vaovao ireto nisy ihany koa ny fanamboaran-dalana teny an-toerana izay efa nampikaikaika ny vahoaka hatramin'izay tafiditra amin'ny vinany fisandratana ho an'ny taona 3 izao fotodrafitrasa natsangana izao raha ny voalaza ny filoham-pirenena malagasy fisarana mitafitafy kosa nomen'ny vahoaka amin'ny fananganana ireto fotodrafitrasa ireto lalana taty aminay tena ratsy dia ratsy mihitsy indrindra fa varatra tsy afaka ny tomobila fa zao efa misy fahatsarana lehibe ny lalana ary ny rano fisotro dia ny atsaha zay maka rano fa tsy manana rano fisotro madio fa misaotra fitondram-panjakana zany zay nahazo rano fisotro madio vitany ny lalana dia lamina ny fodiana sy ny fandehanana hita nisy eranelana be mihitsy fa tsara amin'izao fotoana miorany teo aloha tena misotro rano maloto fa ankehitriny kosa efa tena mety tsara zay nahazo ambidinana azy zao zany le favatsinany rano eto Antananarivo efa mihoatra ny 200 000 m3 le any amandro 16 irery zany efa 200 000 m3 par jour dia tena ary mahafeno ny besoin ny poniny eto Antananarivo zany tsisy atahorana zany itsiseny rano zay nisy tamin'ny 2017 iny le rano rehetra fa tsisy an'izantsony efa maro no natsangana ary mbola maro ihany koa no ho ahorona eto Madagasikara ho an'ny fotodrafitrasa izany no lahateny nataony filoham-pirenena malagasy hera gendarmampianina nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony zao nefa mba tika lazana aminareo any fa tsy tety ihany nanaovantsika izao fa Antananarivo ray manontolo
renivohitra sy ny tanàna manodidina no nanaova filoam-pirenena foto-drafitr'asa maiza misitraka amin'izany amin'ny fikarakarana an'ilay foto-drafitr'asa ny lalana izay namboarina teo iny a dia inoko fa nanala fahasairana anareo nan'ny asa ho an'ny vahoaka iny a ary manatsara ny fivezivezenareo miasa atrano ny fampandrosoana isika ary filoam-pirenena dia hiasa anareo a ary manao fanamby fa tahaka an'izao nataontsika eto akadivorobe izao a no zavatra ataon'ny filoam-pirenena manerana tamin'ny firenena tsy nifaritra ny Antananarivo irery ihany no azo foto-drafitr'asa mikasika ity famatsidrano ity fa ahazo izany ihany koa ny faritra hafa eto Madagasikara mbola mitohy ny fampiarana ny viran'ny fisandratana 3 raha ny voalaza ny filoham-pirenena hatrany. Izay no mikasika ny foto-drafitr'asa famokaran-drano eto Madagasikara fa eo amin'ny lafiny politika kosa dia anisany mbola mitazona ny sainy maro amin'izao fotoana izao ny hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ary izay ho tanterahana ny fafito ny volana novambra ho avy izao ny fihodinana voalohany araka izany dia tsy mbola nanambara tamin'ny fomba ofisialy amin'ny mety hirotsahany sy maho kandida azy ny filoham-pirenena malagasy Herajon Armampianina araka izany dia maro ireo fikambanana izay nanao fanambarana mangataka ny hirotsahany ho an'ny kandida ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara misy ny teto ataptanana ny mahajanga nisy ihany koa amin'ny faritra maro mangataka ny Herajon Armampianina ilatsaka ho kandida ho an'ny fifidianana izay hoarantsika ny fanampanazavana. Maro ireo fikambanana sy olon-tsotra mangataka ny hirotsahan'ny Herajon Armampianina ho kandida filoham-pirenena. Ny fikambanana ny olon-tsotra no anisany nanao izay fanambarana izay ho an'ny tangalamena antsinanana manokany efa nanao ny fanambarana ny fikambanana eto ataptanana ny mahajanga sy manerana ny nosy. Ny antony dia zao betsaka ny zavatra efa vitany indrindraindrindra fa efa lasa ireo ka ary mbola miangavy ananjy zahay ilatsako fidina ihany koa mba hanatanteraka zay asa efa natomboko zao indrindraindrindra fa fanamboaran-dalana. Nandiniky ny fandeha zava-misy raharam-pirenena amin'ny ankapobeny ka rehefa nandiniky laligny zahay amin'ny foto-drafitr'asa jiaby vita taty aminay na tamin'ny lafiny ara-pampianarana zegny l'école maro ny fody ny sokatra na tamin'ny lafiny ara-pifamoivoizana ny lalagna maro namboarigny taty aminay na amin'ny fagnatsarana lafiny rano famatsiana rano fisotro madio lafiny ara-pahasalamana hitanefa maro ny raha vita ny fitondram-panjakana ankehitriny. Misaotra anao zay président Rajanamampiary ary zay vognony zay hanoagna anazy amin'ny salasalana amin'ny tandatsaka fa tena vognony zay Dego amin'ny zava-bitanao eto Dego aminay ka misaotra anao izahay. Zahay président ahery ilainay anao fa ankasitrahinay dia asa nataonao teo aloha ka manohiza ria amin'izao filatsahana izao mandray isan-draikitra fa manandrandranao zahay ray aman-dreny hazomanga amin'ny faritany filiara eto. Ary miangavy ny filoham-pirenasa sy latsaka ho fidina filoham-pirenena fa mila olona toa azy no mahavita manarina ity firenena ity. Ho an'ny fanaterana ny taratasy ho an'ny kandida ho an'ny filoham-pirenena dia ifarana ny faraiky amin'ny 20 ny volana aogositra ho avy izao. Ajantsika hatreo ny tontolo politika fa idirantsika indray ny tontolo ny baolina kitra. Ny lahy dia lasa teo iny dia nisy ny CODIS nataon'ny CAF na ny Confédération africaine de football amin'ireo mpitsara ny baolina kitra na ireo arbitre miisa 470 izay voalaza sy nanokafana ny fanadiadina amin'ny fanaovana kolikoly amin'ny fitsarana ny lalao eny ambony kianja araka izany dia ireo mpitsara na ny arbitre miisa 8 no everina fanazo sazy fandraiky amin'izany ary voalaza ihany koa fa tsy afaka mitsara ny lalao iraisam-pirenena raha ny fanapa-kevitra no raisin'ny CAF araka izany moa dia misy teratany malagasy iray no voakasika amin'izay fanapa-kevitra no raisin'ny CAF izay hoarantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Mpitsara baolina kitra misa 8 eo anivon'ny CAF no nahazo ny sazy ka tsy afaka hitsara ny baolina kitra intsony
mandritra ny fotoana tsy voafetra tafiditra amin'izany ilay mpitsara baolina kitra malagasy Ahmad Nampiandrazana tsy mahazo mikarakara na misana ny andraikitra mifandraika amin'ny baolina kitra ao anatin'ny fotoana tsy voafetra ireto mpitsara misavalo reto io no sazy navoaka ny CAF taorian'ny fivoriana nataon'ny CODIS na ny Conseil de Discipline eo anivon'ny CAF ny alady 5 volana aogositra lasa teo iankina amin'ny fandadidina tanteraka no ahafantarana ny tena otoy ny tiraraha ity tsy aiviny ny fahenina ny volana jona lasa teo nisy ny tahiritsary nanaovana fanadihadiny tany Accra any Ghana makasika ny fanaovan'ireo mpitsara baolina kitra misavalo niaraka tamin'ireo mpitantana ny club ny kolokolo tamin'ny lalao baolina kitra izay nataony taoren'izay noravan'ny gouvernemanta ganianina tanteraka ny fédération baolina kitra any an-toerana ny toy fa tsy nijanona teo tiraraha ity ireo mpitsara izay nitsara ny baolina kitra tao dia naramaso avokoa ka isany tafiditra amin'izany ilay mpitsara baolina kitra malagasy nahazo fampiatony mandritra ny fotoana tsy voafetra ity mpitsara malagasy ity ankoatra azy voaroka tsy mahazo misana ny baolina kitra eo anivon'ny CAF intsony ilay teratany ganianina David Lairia praitandrazana aminy misafito ihany koa no voaroroy amin'ny tiraraha kolokolo ity raha fehezina araka izany dia raharaha kolokolo avokoa no navoasazy ireo mpitsara eo anivon'ny CAF ireo. Ny fanadihadiana nataon'ny haina manjery iray no nafahan'ny CAF nanokatra ny fanadihadiana mikasika ireo mpitsara lalao baolina kitra na ny arbitre izay amin'izao fotoana izao dia mbola misy ireo mpitsara baolina kitra no mbola aramaso akaiky amin'izay resaka kolikoly teo amin'ny mpanatanterahana ny asany teny ambony kianja izay fa ho arahantsika kosa ny vaovao na resaka any ivelany iarahantsika amin'ny Aldo Rakotoary Lalatrany. Nietsika indray ny tany Lombok any Indonezia malelaka misy fihetsehantany isan'ny mahery vaika satria nahatratra hatrany amin'ny 5.7 teo amin'ny marge frigidaire ny heriny tato anatin'ny 2 herinandro izay dia ity ny orohorontany fatelo niseho tao an-toerana raha ny antotanisa vonjimaika navoaka ny fanjakana treto 7.7 ny indoneziana namoiny ainy vokatrio orohorontany io misy 700 mahery ireo olona naratra ary 9,900 real no voaterina findramonina ialana amin'ny loza mety iseho tampoka mitombatra ny fahampotehana any an-toerana ny tena vomafy hatreto dia ireo trano finena ny olotsotra tsy maharaka intsony ny mpamonjy voina eo amin'ny fanatanterahana ny asany indrindra fa ny fitadiavana ireo olona tototry ny tany any amin'ny toerana misy azy miantso ny fanampiny avy amin'ny vondrona iraisam-pirenena ny fanjakana indonezianina mba ahafahany manohy ny asany ireo mpamonjy voina ireo mianjy ihany koa ny fanampiana amin'ny fitsabony ireo olona narahatra rehetra indrindra fa amin'ny fizarana fanafody ho azy ireo. Fahaverina vakina aminao indray ny filazana voaray amin'ny ity atoandro ity ilazana izay rehetra afaka tamin'ny fanadinana idirana ho mpianatry zandary andian'ny fa 470 fiodinana voalohany mba aka ny fiantsonana ny convocation aty amin'ny bureau ny vondrom-partom-pileovana ny gendarmerie pirenena Boeny na eny amin'ny groupement Boeny oentina ny karapanondro pirenena ho an'ny rehetra voakasika izany nanao ny filazana mo dia i colonel Fa Bienvenu a commande ny vondrom-pileovana ho an'ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faritra Boeny. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity ankasitrahany anao nanaraka izany hatramin'ny farany hisaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy teknisianina nafahana nanolotra ny vaovao tamin'ity atoandro ity hisaorana manoka ihany koa ny Bemiray Shop eny Mabibo City izay anampy akanjo anay tamin'ity atoandro ity ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray veloma tompoko.